Olo-pirenena tompona antokan tanteraka amin'ny fandraisana andraikitra manoloana ny fifidianana. Fandarina fikarin'ny KMF Knoe fanabeazana olo-pirenena miaraka amin'ny Organisation Développement EP. Ny fanabeazana olo-pirenena, ny fanaraha-mason'ny fiainam-pirenena ary ny fanaraha-mason'ny fifidianana no andraikitra sahan'ny fikambanana KMF Knoe fanabeazana olo-pirenena. Ity tetikasa olo-pirenena tompona antokan tanteraka amin'ny fandraisana andraikitra manoloana ny fifidianana ity dia nanomboka tamin'ny taona 17 izay anarahana tamin'ny Organisation Développement EP. Distrika Anisa Sivy no mpahazo tombotsoa nandritra ny tetikasa. Toamasina Voaloso faharoa, Marolambo, Antanambaomanapotsy, Brickaville, Moramanga, Mahanoro, Vatomandry ary Tsiromandidy. Ny fanentanana tamin'ny resaka KMF Knoe mahakasika ny raharaham-pifidianana izay atao amin'ny 27 mai dia hita fa navelom-panentanany vahoaka. Ohatra ny avy ety aminay amin'ny Fokotany aloha dia misy ny fanentanana olona teo amin'ny fisirihana ny listim-pifidianana sao dia mba tsy ao ihany ny anarana. Dia misy ihany koa moa talohan'io le fampirisihana olona hoe mba feno 18 taona mba manana kara-panondro fa ahafahana mifidy dia avy eo mifanana kara-panondro ihany. Izay aloha dia niarahanay tsy ny zareo ato amin'ny KMF Knoe ihany koa izany fanentanana izany teto. Dia manana taham-pahavirana zany le vahoaka ary miramirana kokoa ary bebe koa zany zavatra fantany mahakasika le fifidianana na lalan-kizorana aminazy. Zegny zany taoriany nandalopan'zareo, nandalopan'ny KMF Knoe amin'ny fanentanana. Ny fandrindrana ny asa dia niarana tanteraka tamin'ireo mpikambany Knoe. Nanao an'le izy zay nanomboka amin'ny fagnabeazana ny olo andeha soratra agnara agnatin'ny district mpifidy jusqu'à amin'ny fagnentanana ny olo mba andeha androtsaka ny safidiny tamin'ny andron'ny fifidianana, tamin'ny fifidianana ny filohan'ny République farany teo. Nisy koa ny tetikasa famahy mialohan'ny fifidianana izay ho filohan'ny République. Nisy moa tagnatin'izay le projet hoe famahy na hoe fampandrosoana ny Madagasikara ahoana ny hevitrinao. Tagnatin'izay moa zay dia nijery hoe inona ny etaetam-bahoaka nalaigna natao tagnatin'ny boatin-kevitra izay napetraka tegna anivon'ny fokontany tsirairaiky aby regny hoe inona ny zavatra tegna marary amin'ny vahoaka malagasy indrindrandrindra ny vahoaka ny Toamasina izay nisonganina manokana tao agnatin'ireo 12 fokontany aby reo. Tamin'ny resaka famahy zany dia nisy boaty zany niforonina carton le izy dia nisy taratasy moa misy le fanontaniana hoe raha ianao ny filohan'ny mpanolosaina ny filohan'ny République dia inona ny soratan'le taratasy zany dia arosaka anatin'le boatin-kevitra zany. Dia igny zany nangonina. Dia rehefa nangonina izy dia nalefa tany amin'ny foibe tagny dia zareo tagny nanao ny fanatotosana ny asa. Nanatanteraka ny asany avy hatrany teo anivon'ny foibe KMF Knoe fanabeazana olo-pirenena ka nentina nandresendahatra ireo candidat mpirotsaka ho fidiana ho filohan'ny République ireo lahara-pahamehana azo nandritra ny famahy. Distrika 7 nanaovana ny fanangonan-kevitra. Rehefa naravina ireo hevitra voangona rehetra dia reto ny lahara-pahamehana 3 voalohany: ny fandriam-pahalemana, ny fanamboaran-dalana ary ny ady amin'ny kolikoly. Mialohan'ny fifidianana solombavam-bahoaka dia nampahafantarina ny olo-pirenena nandraikitra izy ireo sy ny fomba fiasany. Midina aty amin'ny fokontany foana zany zay mpanentana mampafantatra ny vahoaka zany hoe ny andraikitry ny solombavam-bahoaka, ny fotoam-piasany sy ny sisa. Ny etaetan'le olo-pirenena zany dia entiny eo amin'ireo solombavam-bahoaka any amin'ny antenimieram-pirenena avadika olalàna araky ny volazako teo. Ary rehefa izany mandritry ny fotoana ivoriana eo amin'ny antenimieram-pirenena dia miady hevitra ary zareo ahafahana mametraka izay lalàna tsara ho an'ny olona rehetra zay ahafahan'ny olona zany mandroso ary mamokatra ampilaminana sy ampitokina. Miverina eo anivon'ireo olona ny fidy azy izy manao ny tatitra ny vokatry ny fionana tany amin'ny antenimieram-pirenena ary manolotra an'ireo olo-pirenena amin'izay sehatra misy azy avy na any amin'ny commune io na any amin'ny district io na any amin'ny faritra io mba
ho fantatry ny vahoaka hoe inona zany a no tapaka tany ary inona ny lalàna napetraka mba ho fandaminana sy ahafahan'ny olon-drehetra mandray ny andraikitra sy mamokatra mampandroso ny firenena iombonana. Ankoatra ny fanentanana ny olom-pirenena mikasika ny andraikitry ny solombavam-bahoaka dia anisan'ny lohahevitra nanentanana ny olom-pirenena sy ny olom-boafidy ny tamberina andraikitra. Inona ny tambon'ny famindram-pahefana izay namena ianao? Satria mpindram-pahefana ihany ireo olom-boafidy ireo. Ka raha solombavam-bahoaka zany ny resaka lalàna toy inona ny eritreretina atao anatin'ity fiarahamonina misy anay ity, ary lalàna toy inona kosa ny laninareo ary mifanaraka ve izany lalàna zany amin'ny fampandrosoana tokony hoentina atao anatin'ity fiarahamonina misy anay ity. Raha mifanaraka araba-soa araba-tsara, raha tsy mifanaraka kosa dia manana didy amanandraikitra ny solombavam-bahoaka hanazava fa ny fanabeazana olom-pirenena izay ataon'ny fikambanana KMF Knoe, fanabeazana olom-pirenena dia mitodika sy mirona bebe kokoa makany amin'ny fampandraisana andraikitra ny olom-pirenena mba ho pisehatra mavitrika fa tsy hoe ho pisehatra taritina fotsiny sy pisehatra ho taritina lavitra. Ny tamberina andraikitra dia fitaovana anankiray ampiasaina mba hanamafisana ny fifampitokisan'ny mpitondra sy ny entina amin'ny alalan'ny serasera izay tokony fanaovany, amin'ny alalan'ny mangarahara na ny fangaraharaana izay tokony iainany. Inona ny mba serasera tolo-kevitra ahafahana manatanteraka ny serasera olom-boafidy sy olom-pirenena. Raha ny tokony izy aloha raha fijeriko azy tokony député midina ifotony any amin'ny vahoaka mihitsy amin'izay tafampita mivanta, satria raha ohatra amin'ny manjery tsy voatery olo jiaby agnaraka ny manjery na radio zany na télé, fa aleo le député mihitsy midina any ifotony amin'ny vahoaka amin'izay tafampita amin'ny vahoaka tsara le zavatra valintena avy tany ambony. Mila député zay miresaka aminay isany telo volana, zany hoe ahafahany zany mikorana ny raha manahirana any aketo, indrindra fa aminay aketo Antandroa. Ny député zany dia tokony hanana bureau magnaterinay ny etatam-ponay vahoaka. Raha misy toerana andiany aza tokony misy permanence ny apetrany ao andray ny etatam-ponay, afanay mifanerasera aminazy amin'ny zavatra mampalahelo ny fonay. Ireo sosikevitra azo teny fotony nandritra ny fanentanana dia nentina tamin'ireo atrikasa maro lafy teny anivon'ny distrika ka nahafahan'ireo candidat solombavam-bahoaka naneho ny heviny ny amin'ny fomba nataon-terahany tamberina andraikitra. Ny fomba anatanterahana azy dia arakaraka ny fitrangan'ny zavatra izay ilan'ny vahoaka. Ohatra moa ny zavatra izay takin'ny vahoaka momba atosika hoe fanatsarana sy famelomana maso ny zavatra izay tena iainan'ny vahoaka amin'ny quartier anankiray. Atosika hoe misy spécificité zany amin'ny teny frantsay dia tsy maintsy midina amin'io quartier izay manana ny spécificité-ny ny solombavam-bahoaka. Fa raha ohatra ka amin'ny ankapobeny dia amin'ny alalan'ny ena manjery na amin'ny alalan'le antsontsika hoe bureau izay anaovan'ny solombavam-bahoaka siège aty amin'ny tanàna no amalina azy. Ary zavatra tiako marina eto koa dia fafatra ihany koa fa ny solombavam-bahoaka tsirairany manana izay antsontsika hoe assistant parlementaire. Ireny assistant parlementaire regny no miandraikitra ny firesahana sy fangalana ny zavatra ilain'ny vahoaka aty fotony amin'ny fotoanan'ny fivorena. Fa raha efa amin'ny fotoanan'ny sy fivorena indray fanaovana tatitra dia ny solombavam-bahoaka mivantana no miresaka amin'ireo vahoaka ilazana amin'ny araka nambarako teo hoe izao ny zavatra atao manaraka, izao ny efa vita, ary anampianany koa izay etetan'ny vahoaka arakaraka an'izay fanatanterahana izay efa vita. Mety misy fivoriam-pokon'olona
isaky ny fokotany mety misy fivorian'ny président fokotany isaky ny arrondissement satria iregny fokotany regny no misy solotegna ny vahoaka zay agnatin'ny faritra iadidieny mety ihany koa amin'ny petadrindrina mety ny amin'ny ena manjery ary azo atao ihany koa amin'ny fivoriana amina salle ohatran'izao dia iantsoanao ny hery velona rehetra eto tampotanàna ny Toamasina. Tsara ho fantatra fa ny Toamasina raha sy diso zao dia efa manana trano natokana ho an'ireo solombavambahoaka ka tsy dia hitako ny hoe masarotra an'izany fa zany hoe ny laminasa fao angamba ny tsara. Nentina teny avahoaka ifotony nitatitra ireo hevitra rehetra izay nivotra nandritra ny atrikasa maro lafy izay nokarakaray mba tsy ho tompo-trano mono izy ireo. Azo tsapaitanana vokatra azo tamin'ny fanentanana toloka amin'ny afokony fanabeazan'olom-pirenena nandritra ny tetika azy raha ny fanazavandreo pazy tombontsoa no jerena. Raha amin'ny distrika Manoro ny resako manokana nisy fiovany le fanentanany Knoe satria ny tombo aloha ny voalohany indrindra ny mpifidy zany hoe nazoto izy ny fidy ary mahafantatra kokoa izany hoe fantany le safidina fa tsy atory fotsiny izy na hoe terena na hoe finonona foana hoe ny antsika dia tsy maintsy ity foana fa malalaka ny safidiny manana safidy manokana izy ary fantany ny olona fidiny dia nisy fahazotona tao tena mazoto ny olona mifidy ary mazoto izy miainy amin'ny teny politika anao tsy zavatra fantany dia leo izy fa rehefa nisy le fanentanana dia nazoto izy miaino aloha satria rehefa mandeha le fanentanana dia miaino izy dia rehefa mazoto izy miaino dia fantany hoe aya ohatra zao ny mahatonga anaty tokony hifidy voalohany indrindra aloha zo le izy zo ary fantany hoe manana ny zo hifidy zany izy manana ny zo isafidy ny olona tiany hitondra anazy izy zay zany aloha raha ohatra ka hoe atao banko tokana ny akony ny fanentanany ny Knoe taty amin'ny district ny Manoro. Atreto zany ny mpisehatra tena hitany manao ny adidiny aty dia ny KMF Knoe ihany dia amin'io fifidianana io mahafantatra ny olona mahafantatra ny adidiny mahafantatra ny mazava-dehibe satria ny antony magnazava ny KMF Knoe ny raha nainanao moa zany zavatra zany zava-dehibe io safidinao tsy azo vidim-bola io tsy azo vilivilo fa aoka ny feon'ny fieritreretanao no ibaiko anao amin'ny olona izay hitondranao satria marobe ny zavatra atao ao surtout ny fitondrana ny etaetan'ny vahoaka amin'ny setra rehetrarehetra. Olom-pirenena mahatsapany andraikiny manana kolotsaina demokratika samy joro sy maneho hevitra ary mahalala ny zony indrindra eo amin'ny fifidianana no afaka maneho safidy tompony andraikitra ao anatin'ny fahalalahana. Safidiko androany ho avoko ampitso. Olom-pirenena tompony antoka tanteraka amin'ny fandraisana andraikitra manoloana amin'ny fifidianana fandaran'ny nofokarin'ny KMF Knoe fanabeazan'olom-pirenena miaraka amin'ny organisation développement EP.